Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany etsika iraisam-pirenena ho an'ny faritra ho an'ny taona 13 sy 8 amin'ity 13 sy 8 ity dia faritra telo no ampiatrano izany tatim-pavahon'ny vola ravoavy sy tsiraka toarson faritra telo anosy fitovinanjy ary atsimo tsinanana no andray ny etsika iraisam-pirenena ho an'ny faritra amin'ity taona 13 sy 8 ity ny fampandrosoana hifotony sy ny fampiroboroboana ny diplomasia radiokarena ary ny fandraisana anjara an'ireo malagasy ampielezana ny velany amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Etsika iraisam-pirenena izy atao any amin'ny faritra. Izany dia midika hoe tsy ny eto voatany ihany tsy ny sentral ihany no mifandray amin'ny iraisam-pirenena fa faritra koa dia atao tsy maintsy manao ezaka mba hifandray amin'ny iraisam-pirenena izy amin'izay amin'ny firenena hafa izany amin'izay hoentina any daholy ireny mpiara-mombona antonaka ireny na ara-teknika izany na ara-bola izany dia mba mitsidika amin'ny faritra izy mahita ny zava-misy any ary fomba izay ahafahana hitrandrarana ny lalam-barotra vaovao andray faritra rehetra ny amin'ny alalan'ny fampiratiana satria tsy maintsy izy fampiratiana ny vokatra ary koa ahita koa izy lalam-bola vaovao etefa amin'ny faritra izay izany no tanjona apetraka amin'ny resaka jiro ary izay dia miditra ao anatin'ny voalaza teo hoe ny diplomasia ara-toekarena ary koa ny vinan'ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina. Fotoana ahafahana mampafantatra ny fampiasam-bola azo tanterahana ao anatin'ireto faritra telo ireto ny andron'ny faritra. Efa tafapetraka ary fantatsika rehetra fa efa ampolo taonany no tafapetraka ny zone industriel zone d'investissement industriel eo amin'ny Ehoala Park izay eo amin'ny 440 hectare eo ary iarahana miasa amin'ny EDBM sy ny Port d'Ehoala ny fanaovana ny promotion zany Ehoala Park zany izay hisitomana ireo investisseur ireo mpampiasa vola sy ireo promoteur de projet mba hanangana orinasa hanodinana ireo vokatra avy eo amin'ny faritra ka dia manana izay fotodrafitrasa manana toerana izay efa voahomana ary efa voalazako tamin'ny fandraisam-pitenenana teo ny fisian'ny Port d'Ehoala izay fotodrafitrasa ahafahantsika manondrana ny vokatra avy eo amin'io zone industriel io izay araka nefa nazavaina teo isotomantsika ireo mpampiasa vola sy ny promoteur de projet zay eo sy masinanana da sady tsy manana aéroport tsy manana port communenay raha mbola enclave ny ankamarony agnisan'ny devoirako mavesatra zao de manao désenclavement reny commune reny goavana be zany zany hoe raha sisy nalana sarotra ny fampandrosoana industrialisation moa resana zay zao sy manana fa sy fanaovana huile essentiel anakefatra manao huile essentiel anakefatra izay mba misy ao aminay ao zay efa tafoditra ao anatin'ny GEM groupe exportateur de Madagascara no sady labellisé bio zay zany mba ao aminay zay iarahana miasa amin'ny coopérative ka tianay misy zany no isokafana bebe kokoa am'le odofa teo zany zay agnisan'ny politika hoentin'ny fitondram-panjakana tarefipirenena Andry Rajoelina dia fametrahnany zay hoe unité de transformation dans chaque district. Marina fa ny 15 ka hatramin'ny 17 jona no anaovana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny faritra ao Anosy, 14 ka hatramin'ny 16 septambra ho an'ny faritra fitovinanjy ary ny 20 ka hatramin'ny 13 septambra 13 sy 8 ho an'ny faritra atsimo atsinanana.